Magnano mbola tsara antsika jiaby, namako jiaby magnaraka tsy tapaka page ZV Zoky Vonjy zokin'olo jiaby. Ny an'ity agnilanà eto zandriko araiky tsy de tia miboaboaka loatra fô raha ataony fô ataony. Kessy Gasy Valera. I zandry ty efa malaza am faritra Sava jiaby Boeny agny ndraiky Sud Est jiaby agny fa izy tsy tia miboaka mandana andro mandeha mi-tourner fô niboaka hiran'i Gasy Valera efa karaha bonne année zegny ny hira malaza amizika aminay ty ho andre jiaby andafy agny zegny raha tia e ho an'andre atsimo avaratra andrefa Zegny ndraiky ef karaha bonanio fiainagna nany saraka aminao izy zandry kesy gasy valera fagnontaniagna noteneko anao zandry anao i moa avy aiza mila valiny avy aiza tany faviagna anao. Ya. Magnano mbola tsara antsika jiaby magnaraka page Zoky Vonjy, zokin'olo jiaby. Miarahaba anao koa za. Zoky be, zokinay, zoky vonjy. Ny tany tegna faviako zegny Ankiakabe Nord, Ankiakabe Nord Andapa i, avy amy Saraha somary magnatsimo, tonga amy vodin'ny Langilangy ao, ao ny Ankiakabe Nord, avy agny zegny Avy zay fa. avaratra zegny anao, Ia. avy faritany Diego, avy amy région Sava, Ia. avy Andapa, commune Ankiakabe Nord. Ia. Ho antsika zay avy Andapa, na ivelany, na Marikitra. Kessy Gasy Valera hozy avy Andapa Ankiakabe Nord mbola avy aminay. Faharoa magnaraka zegny zandry, firy taogno anao io aminao tovolahy mijirajira be io efa magnano mi-tourner eran'ny faritra andehananao, firy taogno anao zandry? Za mbola 27 ans. 27 ans, hum, efa mato tsara agnatiny tsara be ny izy tovolahy 27 ans, izy tsy agnontaniako fô. Maro loatra olo magnontany azy vonjy. Mba hainao mikesika sy valeur e. Izy igny mauvaise. Olo magnano ireny musulman ef karaha bonne année. Ino moa za mety avy nandre hira zany. Ah, zegny mba kazako fisaraka tamin'ny vadiko igny. Nalefiko taminazy tagny hira igny. Ya, ke ono hoa zandry. Izy io moa anao moa nisaran'ny madamo sa ino zany nahatonga anao niketriketriky le hira? Ef karaha bona ny fiainagna na nisaraka aminao raha niaignanao sa fiainagna camaradinao sa ino natonga anao namorogno hira zegny? Ya, izy io moa zegny navian'ny inspiration zegny, misy olo zegny letry fa ela hitako surtout agnatin'ny manafo amy mpinamagna izy igny, afa taona anao mbola ngôma ngiahy, za ty efa tsy ngôma na za karaha zao karaha zao nefa mbola hitanao mandefa message amy sisiny agny, Mbola mandefa efa hita zegny mibaribary hoe ngôma le olo fa izy mihitsy no tsy magneky, izy ndraiky moralin'azy, tagny zegny navian'le inspiration, de za fa tsy ngôma hoy izy, bodingeriko zegny le tsy ngôma io. Ah na anao mivôlagna io zegny moraly fa efa karaha bonne année fa raha mbola ngomagna fa mitondra ry. Tagny zegny navian'le inspiration. Ah le manafo jiaby mivôlambôlagna tsy ngôma tsy ngôma Nefa karaha mbola hitako ngôma Mbola ngôma fô nefa vavanjare be. Ya, raha tian'i Kessy volagniny zany, maro gong mitantara raha ataona manafy milaza hoe efa karaha bonne zany sariko nefa i tsisy raha marigny. Ya, fa tsy fiaignana iaignana zegny le raha. Hono hoa Kessy, tamin'ny taogno firy anao nanomboko nihira ary taiza anao nagnampogno carrière artistique-nao? Nanomboka 2014, tamin'izay mbola fampifampy-kilasy fô nataonay ta Sambava tao zay tamin'izay satria za raha mbola hely zegny za fa taona tombo za taona be za ta Sambava tao de tao zegny nanomboko niditra tamin'ny sehatra lamoziky fa tamin'io zegny mbola tsy mieritreritra ino na hoe fa milômam-bady ohatra raha karakaraha zegny milôman-tegna fa izy zegny mbola sôma de somary nandeha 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 taogno de commence nahita zegny hoe nahazo tsirony, commence hitany le tegna lamoziky, nandeha nandeha de nivadiky nanao zegny izy avy teo. Efa manome hira firy anao amizao? Tegna tsy voakaonty. Ah hainao fa 40, 50, 60 sa firy? Firy album, ohatra album raiky misy hira folo, ohatra, firy zany hiranao à peu près fa? Mety tokotokony mitondra fa mahampiampy dimy amy tokony album za mandinika azy. Album dimy ka misy hira folo dikan'izegny zegny agny agny amy 50 60 agny ty zegny. Ay, anao tamy taogno firy nanomboka nipetraka ta Tananarivo? Nanomboka tamy 2018 za mbola nandalo juste nagnano clip fa teto fa. Nanomboko tamin'ny 2020 zegny za, ah 2019, 2019 za vao nipetraka teto nanomboka ny teto. 2019 zany nanomboka nipetraka teto. Nipetraka teto, ia. Ah d'accord. Ia, anao zegny raha ny fahitako azy, Ino nandrisika anao andeha hipetraka Antananarivo tany fa tsy nidoko tany satria maro manafo niarakaraka nihira tamin'ireo surtout 2014 iny tsy nipetraka tsy niakatra aty fa nipetraka agny mbola misy namanareo raiky sarotro anao gn'agnaragn'olo ito izy tsy nandeha nipetraka taty fô agny fô zay mivolagna hoe aha aty fô mahavita azy ino zany ny avantage-nao niakatra nandeha t'Antananarivo tsara ino nahatonga anao Décidé andeha hiakatra Antananarivo andeha hagnano la musique. Nahitanao tombony ve fipotrahanao la capitale nagnano la musique sa tsy nahitanao tombony? Voanalohany maloha izy nahitako tombony satria nenahy zegny amle resaka la musique za tsy olo mihazakazaka aminazy ty fa andeha hitako mbola lavitry be ny lalagna imboagna fomba akory aviako amy lalagna ary Raha ohatra zegny za koa hitako nipetraka tagny mety tsy ho tonga hagny za fandinihako azy ozy eritreritrinah manokagna mety tsy marigny fa tonga eto Tananarivo zegny za eto bôka tsy tsy mbo an'olo tsy vogno am resaka lamoziky matoa anao tonga eto zegny tegna vognony marigny anao tegna vognona anao am resaka lamoziky misôkatra be zegny le lamoziky hitako eto. Na anao tonga eto fô zegny anao tafieritreritry hoe mampitriky karaha ataoko tantanagna tagny za mbola tsy ary mandiniky hoe ah ampidiriko raha karaha zao mba misy teny nasionaly hely agnatina hira ohatra tsy ary tafandiniky zegny fa za lagny naviako teto zegny tafa-mipetaka agnatin'ny jerinahy hitako zegny le raha hoe mba Ampidiriko teny sud est hely, atsimotsimo hely, ampidiriko avarabaratra hely, ampidiriko nasionaly hely e, ampidiriko teny merina hely, karaha zay. Io zegny resaka misôkatra be zegny antegna tonga eto Tananarivo zegny Mivelatra saigny tegna. Karaha ataoko ke fa za zegny mbola ta Sava tagny tamy 2019 ni-tourner tagny, za tegna tsy hain'olo ta sud est, fa za tonga ta Tananarivo teto, za tegna mi-tourner mandeha sud est. Ya, jusque Vangaindrano. Ah d'accord. Ya, anao anao zegny misy raha vaovao anao tafaran'ny tafaran'ny 2024 ty sa fa igny izy efa karaha bonne année igny igny hiranao tamity? Mi mbola misy araiky zay ex préféré-ko de Jiron'i Babakoto, ah mon amour talon, mbola marina. Ah anao anao efa nagnano moramora talon. Ay! Efa roa tibonao regniky tsara. Kesika sy Valera, anao zegny efa magnano tegna asa velon-tegna amle lamozika amizky tsisy raha hafa ataonao ka tsy lamozika fô. Eia, za tegna magnano velon-tegna, izy le volagny tegny tsy olo tsy vognogno za izy kô olo efa vognogno zegny mandeha Antananarivo eto amin'ny resaka lamozika dikan'izegny vognogno zegny tegna hitady vôla aminazy ty raha karaha zay. Maromaro Gesigasy Valera raha andalovagna mandra-pitongavagna amin'ny sehatra raiky mba azahoanao hoe ah nanomboko nihinam-bola aminazy za zegny. Maro zandrinao tavela agny amin'ny faritra, agny Sambava, agny Andapa, agny Antalava, Vohemar, mba toy hiala ty Antananarivo. Azonao mba tantantaregny hely Ny hirifiry ny hoe karakôry ve tonga eto tafipetraka eto sa anao avy de tonga de nandehandeha ho azy jusque anao io satria tsy ty baka le tonga aloha magnavotry ny afarafara. Ya, iry Big MJ moa mivôlagna nafiny na nazoky toeragna anah ty. Ya, anao zao mba afaka mitantara ve anao mba ny nangidy ve anao tonga amy toeragna anao aty satria amizao fotoagna zao tsisy maro olo mihira hiranao hoe Efa karaha banani zegny ke nahary ve ny fiainana nandalovanao nahatongavanao hoe mba ahaizanao mampita le hafatra amy zandry madinika agny sa karakory? Ea, izy malôha tegna le nafy e, satria vonalohany i raha ty tegna le natetitetiky tsy nanan-kohanigny, tegna ny marigny, ea, ary matetiky mandeha miondagna za aminazy ty tomagny izy kôfa aligny, Amy ranomaso? Amy ranomaso, mbola lamoziky fô, mafy be zegny Le raha iaretigna aminazy de ary anao koa fa tsy madigny misacre anao tsisy sacrifice anao aminazy anao afa mijanogny edy satria lamoziky tsy mahay anao tsisy anao koa fa tsisy idingina hely ny diavinao agny afa mirorogna ambany agny koa anao mipody ndraiky aketo koa anao mare ka zegny tsy mety tafiakatra ka zegny misy sacrifice mafy be zegny ataonao zay vao anao tonga amin'ny mahay miakatra Nankory nahatongavanao nahita olo mba nagnampy anao? Efa nandalo setra mafy anao vde tojolo sa Anao mbola viakitra teto efa nahita olo. Io baka matetiky baka le zandra ambany agny te andeha ty te andeha ty te andeha ty. Avakeo za mba mahaiza fa maro olo tsy mahatanty de latsaka mody. Ya, magnano asa hafa nefa artiste tokony manan-talenta. Nankory dinigny anao, aleoko anao hitraotra tamin'olo mbô azo lazaigny hoe mba nanosika anao, nagnampy anao ara-kevitry na ara-bôla na ara-musique sa igny tegna nafy sa anao fa tagnatiny tao? Efa za fa tagnatiny tao zegny tegna naregny fa tegna nafy marigny raha niretako zay vao commence efa hitahita hely zegny za tamin'ny 2018 19 19 zay za namoaka hira Melombady zay, zay vao za nahita olo nipost. Ah, efa no efa na efa nahitahita zegny anao zay vao nisy olo nangala anao nagnaposy nagnaposy anao zay vao nahita nagnanjeny ya ah ya io baka izy volagniko zegny. Ino message mba alefanao am zandry tsika mbola tia hira satria maro olo magnaraka page nany ty ino message alefanao am zandry tsika mbola tia hira mba hanagnanjare moral satria raha ambarako reto agny agny amina 7000 ny artiste misoratra am boky hoe nanaotra agnareo mpanakanto mbola misy 7000 kao zay mahatsapa tegna izy manan-talenta fa mbola tsy tafisoratra agnarana ka hoy za aminao rahalahy Magnana akory hafatra omenao zare mba anagnanjare moraly avake ino ny tombotsoa azonao amin'ity mba hainao azavaigny aminjareo hoe tsara zala ny mpanakanto e, tsara zala ny tegna malaza e, ôhatra. Ninahy zegny hafatra mandeha amin'ny le mbola an-tanàgna agny, le zandry mbola agnatin'ny mozika, tsisy afa-tsy hoe miezaha ary madignasa. Satria la musique ty zegny faharetigna, ya misy olo sasany ke efa mandeha misy 20 ans zegny vao nalaza, raha karaha zegny, dikan'izegny tsy môra zegny le raha, mila madigny, miafy, miezaka, mizara, miavaka, miafy anao mba ahavitanao raha professionnel satria raha ataonao tsy hoe tsy izy fa le izy fo zegny tsy tsy tonga amle satria le hira manko managna zo, managna zo izy hoe amty e. Zavatra professionnel eto izy apetraka anao eto, zay vao izy miboaka, ndraikindraiky zegny anao magnano le raha tsy professionnel karaha lasa maivagna, raha karaha zegny, mila managna faharetigna fô, karaha zegny. Mazava message ny i Kesika sy Valera zay nareo za anao zegny mahatsapa tsara fô mahaveloman-tegna le asan'ny mpanakanto zegny. Eia, haveloman-tegna loatra fa vonalohany izy kôfa malaza Mila mi profite fô satria le fiainana agnatin'izy igny agnatina ambiance, anao agnatina ambiance io tsy mila sorogno satria misy week-end koa magnaraka ary ah za mbola misy asa koa ary de lasa variagna ato anao mandeha fividianana jiaby lasa agnatin'ny rêve satria lamoziky agnatina ambiance, zegny fô mila tsy mandry fô zegny agnatin'le izy fa aviloman-tegna. Anao zegny amizao managna musicien complet. Eya, musicien grand complet. Grand complet zegny anao. Firy andry agnaty groupe araiky? 16 personnes. 16 personnes. Anareo zegny afaka magnano animation mariage? Eya. Afaka mampandihy baly? Afaka. Afaka magnano spectacle gala de chant? Tseny concert volagnanjare azy. Ah, ny prix ny mangalanao tsy anontaniako eto Kesiga sy Valera fa raha tiako ambaranao foana ko hagnantso anao. Hagnantso anao amin'ny tagna anganany bonne année. FKRA bonne année. FKRA bonne année. FKRA bonne année. Izy ka misy olo tia karaha tia son karaha bonne année magnantso anao. Firy numéro zahoagnanao satria raha misy Kesiga sy Valera Maro olo magnantso anao tsy mahazo anao feno fogna zegny datinao feno fogna zegny datinao iafarany le to kivy za olo nagnantso anao zay fa enigny tantara tamina zay ty matangalika isika sy Valera olo Ambohipo olo Sunset olo Ambohimanarina olo mba tangaliny zoko vonjy izy le bandy manao efa karaha bonne année igny ozy re aminah fa fa niantso zay fa tsy ohatran'ny feno datin'ny lery Azonao? Ke mba amia tsara be fafampo ny olo mangala anao, firy numéro azahoagna zare, ahazoagna anao, ahaizagna na feno marigny datinao na anao mi-proposer daty malalaka aminjare. Firy zagny le numéro de hampodipoditsika eto. Firy numéro azahoagna anao zany zao? Misy numéro orange 032 40 666 47 zay le orange. 032 40 666 47. Tellement amizay ke. Aha, mbola orange fô. Mbola orange. Ya, 032 40. 666 47. Ya, ary amia koa ny Telma. Ya, Telma 034 30 651 74. 034 30 651 74. Igny ny Telma. Anao fa zegny mandray le téléphone. Ah, misy olo mi-encadré zay. Misy mi-encadré ndreo mandray le téléphone. D'accord. Zay zany le izy. Igny le téléphone agnantsoanao Kisy Gasy Valera. Anao koa ty soma FKR bonne année. Hein? Igny anao raiky igny. Ah, mon amour talon. Zay, izy koa anao mon amour n'olo talon. Antsovy numéro igny. Kisy Gasy Valera nikoragna tamintsika takegny. Ah, ny hafatra faramparana ameko antsika jiaby, ninazy moa fa vita, anareo koa hagnano soirée, mizaha ambiance mafana jusque mandraigny, antsovy Kisy Gasy Valera amin'ny numéro namena ndraiky igny. Anareo koa misy mariage, misy afaka mampandihy mariage, misy synthèse impeccable ao magnano hira le milantolanto na mafampana na ino, antsovy Kisy Gasy Valera na Tananarivo na Toliara na Diego na Tamatave na Fianarantsoa indrindra fa amin'ny faritry Sava. Zoky vonjy, zokin'olo jiaby.